Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais des Sports Mahamasina. Un spectacle inédit, hors du commun avec Shine, Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadow Banks, Lion Hill et El Joe. Les billets sont déjà en vente sur Ticket Place. Sponsor officiel, Telma. Zay moa sao de latsaka tsika mianakavy. Calme fotsiny aloha. Mbola zoky e! Oh, oh, ry zandry a! Zandry ô! Oh, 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 oh! Ahoana? Ah, avy ianao aty. Avy ianao aty. Ahoana? Tena dady le lavaka. Danger. Lalina kely tsisy dikany hoe tsy voasaotinao. Le lavaka lalina be. Zao teneniko anao, mamo ianao. Ary ianao mamo, jereo anie. Vilana ary ny tarehiny, maso makary. Vao amin'ny maraina be zao rangahy ty efa mamo ianao. Mba mieritrereta ianao. Hum. Zao, zao paozinao, jereo paozinao. Tsy milay mihitsy. Zaza ataonao zany fa hitanao zany minao ahoana tsara ny vavanareo ahoana? Jereo aty ianao. Manino? Tsisy jerena mihitsy. Zaza ataonao zany fa raha mbola misy beau gosse teto amin'ny tanàna zany numéro un amin'ny teny anglisy izy number one. Zay zany. Number one. Amin'izao? Fa hatramin'izay na olombelona mbola tsy nahita bandy ratsy tarehy ohatran'lah. Ilazao tena ratsy tarehy. Mba tandremo le vava e, mba tandremo le vava. Indre. Hum? Mba mamo ianao. Ny masonao an mivontirika be moa va tsy reny mason'omby re omby mahia reny. Marina mafy e. Ny oron'lah mivareraka be an, ny molotr'elah. Moa va tsy bifiteika tsy lafo ny Rakotanaivo? Vavanao ale vavanao mba tandremo fa mamo ange enao e. Vavako vilana fotsiny. Enao zao no tena ratsy. Jereo vavanao vilana be ary, Ndrendrey. masonao ary ny oronao jereo. Hitako Iza no daholo. ratsy tsika sy enao a? Tss. Fa zao no lazaiko an'lah. Mbola tsy nahita bandy ratsy tarehy ohatran'lah hatramin'izay naha Zay lesy olombelona. no teneniko hoe mamo elah ole enao. Zao no lazaiko an'lah. Inona indray inona indray? Elah ny lehilahy ratsy tarehy indrindra eto an-tany. Elah lesy mbola ratsy a! Sady mamo elah, mamo! Hay, hay. Zany no zareo any anatiny. Zao, zao elah dia milaza fa tsara noho izaho. Maso, ny orony vava vilana ary ny orona jereo maso je. Ah! Azon'ny lahy zany? Azon'ny lahy. Fa za rapitso. Ah, efa hanao fotoana tsika fa rapitso rehefa tsy mamo a. Za ndray beau gosse indrindra fa elah mbola ratsy be foana. Rapitso zao tsy mamo intsony a, de miverina beau gosse. Fa elah kosa mbola ratsy alina ary mbola ratsy elah. Federasiona malagasin'ny basketball sy ny Cospen miaraka amin'ny Telma manolotra ho anao fifaninanana Road to Ball 2022. Ny 21 hatramin'ny 23 oktobra 2022 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Ekipa efatra sangany ety Afrique Australe sy ny ranomasimbe Indiana no hifandona. Roa no tafita amin'ny Elite 16, dingana farany mankany amin'ny Ball. Alefa Cospen! Presenting partenaire Telma. Sponsor officiel, Vigie, Ocem, Boisson officielle, Yuzu. Telma, safidiko numéro un malagasy. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.